Nambara ny mpitarika ny maronisa eo amin'ny antenimiera pirenena ary fa ny filoan pirenena sy ny solombavam-bahoaka ihany no tokony mamolavola ny dina ho an'ny fandraisana andraikitra tsy eken'izy ireo araka izany ividiran'ny ankolafy hafa ivelan'ny antenimiera pirenena ao anatin'izany dinika izany. Zay ny makasika ny tetsy amin'ny lapan'ny antenimiera pirenena tetsy Tsimbazaza, fa ndeha kosa antsika ho etsy amin'ny senita etsy Alaroby. Namoro ireo kandida ben'ny tanàna teto Antananarivo sy ireo mpisolo tena ny antoko lehibe mandray anjara amin'izany ny voameramaleo tena misana ny fividianana na ny senita ny aranananatanteraka ny atsapaka amin'ny fiakarana amin'ny haino amanjery mpanjakana mandritra ny fampielezan-kevitra. Nanambara ny firosoan'ny fikarakarana fividianana ihany koa ny filohany ity voamera ity. Miroso hatrany ny fikarakarana fifidianana ho amin'ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina munisipaly ho tanterahana faraky amin'ny 30 Jolay ho avy izao. Raha nyresaka tamin'ny mpanao gazety androany Tolakandro filohan'ny voameramaleo tena misana ny fifidianana na ny senita dia nanamafy ny tenany fa tsy ho ela dia ho tonga ny bilitainy tokana entina natanterahana amin'ny fifidianana, saingy efa tamin'ny herilandro lasa teo kosa no efa naparitaka eny amin'ny distrika manerana nosy ny modelin'ny bilitainy tokana entin'ireo kandida tsirairay manao fampielezan-kevitra sy manao mpifampianarana amin'ny mpifidy. Bulletin unique unique sy ny bulletin fotsiny fa ao ny procès verbaux, ny opération électorale, ao ny enveloppe violable dia ho avy tsy ho ela ao anatin'ny ora vitsivitsy, fa tsy afaka hotenikanao zany le date satria mba misy fepetra amin'ny lafiny sécurisation zay tsy maintsy mba kajina, fa efa tena akaiky dia akaiky zany a ny fitongavan'izay bulletin zay. Fa ny bulletin le spécimen le mba hozaraina amin'ny fanenana zany le kandida iny ny efa tonga tamin'ny anandro lasa ary efa mandeha ny fizarana azy zao. Iny moa zany le natokana misy 50 izy zany isaky ny lisitra dia efa fiaragasanay koa miaraka amin'ny pasem pnude dia efa mizara azy zareo zao efa mandefa ny letana zany makany amin'ny sed any amin'ny distrika zany a distrika ny ratsy magaiky ansenity zany a mandefandreo bulletin spécimen. Fa manoloana ny resaka ny solombavam-bahoaka androany maraina momba ny tsy fahatombana ny lisy mpifidianana dia nitondra fanazavana ny filohan'ny senita Andriamatoa Ndrina Mamy Rahalahy Arilivo. Mikasika indray ny liste électorale mazava tsara fitraky le izy a ary efa naverimberina moa zany a mbola avery koa fa ny fanavaozana lisy mpifidianana dia efa nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana décembre 2014 raha izy ny famaranana ny io lisy mpifidianana io a dia misy dingana anakiroa. Misy ny famaranana ofisialy dia ny 15 avril, misy ny famaranana vonjimaika dia ny 31 janvier. Ao ampivoan'le 31 janvier zany sy ny 15 avril no misy an'le hoe mandalo any amin'ny fokontany ny liste électorale. Ina ny antony mba azahoan'le fidy manamarina hoe ao na tsy ao ny anarana. Mandeha amin'ny révision aloha mandeha le fanavaozana ny lisitra nonga tamin'ny 1er décembre ka hatramin'ny 31 janvier. Ahoanan'izay indray alohany manarana anazy farany amin'ny 15 avril dia misy zay hoe mandalo any amin'ny fokontany ilay lisitra ahafahan'le olona mijery ny anarany dia misy fandaminana zany hoe avy amin'le comité local de recensement des électeurs misy fandaminana hoe tena diso tokoa ty zao tokoa ty etsetsetra dia zay mahatonga le hoe aoinan'izay indray vao mandeha le famaranana amin'ny 15 avril ka le lisy fokontany lisitry ny fidana zany tsy mandalo tsony igny efa dila zany le fotoana azonareo efa dila le fotoana hoe maany amy fokontany efa tamin'ny fotoana io izy mitany any fokontany foana io a nonga tamin'ny 1er décembre zany talohan'izay koa mazava zaohatra any foana noho le izy zany zay le fiaramiasa dia tamin'ny famaranana vonjimaika 31 janvier mbola eo navekana tany zany le izy a alohany marana anazy a tamin'ny 15 avril. Fa ao any amin'ny 15 avril amin'izay mandrapatonga ny 16 juillet zay mbola zany code électorale la resako amintsika io a dia reo olona zany reo olona zay
tao anatin'ny rechangement izy anomboka tamin'ny premier décembre 2014 zany tany antsirana moa nanaovana an'izay lancement ny anavay dia raha ohatra izy ka tao anatin'le recensement voasoatra ao zany fa saingy latsaka hoe omi zany aty am'le saisi informatique sy ny etseretseretseto dia am'izay fotoan'izay izy zany a dia afaka izy a mandeha manatona ny tribunaly dia am'izay fotoan'izay izy zany izy a dia maka ny tribunaly izy hoa zany dia ny tribunaly ndray no mandinika an'le raharaha dia ny tribunaly mamoaka dimpipitsahana hoe a marina fa latsaka ty olona aty tao am'le listra dia ny tribunaly mandidy hoe ampidio raha le olona io a fa tanaty recensement izy a fa latsaka tamin'ny farany zany mariana fa io tolakandro io no nataony atsapaka momba nyfandraisana anjara-pitenenana amin'ny aina ao anjerim-panjakana mandritra ny vanimpotoana fampielezan-kevitra izay hanomboka ny fahenina ambin'ny folo volana jolay ho avy izao.